Eh! Bye bye Ravalomanana am Siteny. Bye bye Ravalomanana am Siteny e! Ino ma avy nakay miteny hoe bye bye Ravalomanana am Siteny? Fa tsy Ravalomanana am Siteny koa zaho ro atahoran'ny Mapar sy atahoran'ny fitondrana amizao. Fa tsy Ravalomanana am Siteny koa atahoran'ny Mapar sy atahoran'ny fitondrana amizao fa diaspora diaspora na de mpamoaka dossier raiky zao no tena atahoran'ny fanjakana mafy raiky. Bye bye Ravalomanana am Siteny, nareo fa tsy atahoran'ny Mapar koa fa diaspora mpamoaka dossier regny atahorandreo amzao. Naboakindreo ao aby sariny, naboakiny na de pejy mpanohana fitondrana regny sarindreo iaby, ha ao ry cousine, ao ry cousin. Ry cousine Cynthia nga jiriranareo? Ry cousine Fanirisoa ha na le mana dossier regny aby, ry cousin Fleury Fleury ry cousin Koto am-dry cousin dokotera Ra ia moa anaran'ny dokotera igny? Raso Rasoa a Ra dokotera Ra ah sarotsy anaran'ny cousin igny tsy miteniteny fahatany eto tegna sarotsy tonony agnarany igny ohatry ny volambola fahatany eto tegna afa-baraka mandiso agnaran'olo io raha mampigadra io zao anio ka bye bye sy teny amin'ny Ravalomanana fa tsy raha anareo koa ro atahoran'ny fitondrana mapara fa na Do, na le diaspora mpamoaky dossier reo ao cousin Fleury ao ha apetrapetrahay ao avao io mahita dossier zao an, zao an, zao an ary cousin Fleury anie le matavy ampitoerany eo mety mampatavy miresaka io ha atokisako iny le dossier ha hitany avy. Ao cousine Fanirisoa koa grave de efa miteny aho zay, de efa miteny aho zay na mihorohoro mampara fitondrana tratriny Koto moa fa iny fa tsy volagniko koa iny fa igny fa raha nabokain-dreo lian'ela Koto. Ary cousin dokotera nama dokotera no nahazo an'izao, zao zany a de tokony hisy a ny zavatra tokony zao a de io anie zavatra ao Cynthia, Cynthia oatatata ao teny anglais amy Cynthia ao zay, ah loza zay. Tena grevy Cynthia. Ry Mialy Rajoelina mahazo kiana iaby amin'ny cousine Cynthia. Eto aloha anao kiana miady. Atahorako cousine raiky igny Cynthia. Ao natambatry sary ao, sarinao iaby nao ataoko. Ha, nareo tsy mamita-bata, nareo manambatra ny sarin'olo rehetra tsy namany mamita-bata oh. Ohatran'ny fa gouvernement ny sarin'ny gouvernement 2028 ataonareo ao. Nareo anie ro la tanteraka gouvernement 2028 ilanareo mapara eo tany hisanareo isitrianareo. Membogna Madagascar nareo nataonareo am sary ao reo, reo ry gouvernement Madagascar. Nazy mana moyen ilay andafy reo fa regny fa na le tsy mana moyen ilay andafy rey hanao akôry rey hanao. Misy tsy be no mamparana regny olo nataonareo agnatin'ny sary ao regny, regny ry gouvernement io. Zaho anio ka aha. Bye bye le nareo Ravalomanana am fiteny nareo fa tsy raha atahoran'ny fitondrana koa fa reo reo diaspora mana dossier mpamaomaoky dossier reo reo atahorandreo mafy tahony. Salama iaby. Miresaky ndraiky tegna amin'ny raha misy a Madagasikara. Araka ny teneniko tamin'ny videoko ndraiky mandeha, tsy misy raha manjary raha misy à Madagascar, raha mahamegnatry magnala baraka, tsy misy raha manjary. Skandaly androany, skandaly amaray, skandaly. Nareo maro manome tsiny ny filoha, zaho aloha contraire gn'anareo mihitsy nao gn'anakay ampody fa zaho tsy manome tsiny an'ny filoha io mihitsy na kelikely aza na ray. Fa gnahy gn'ataoko de tsotra, ny ameko tsiny ary teneniko hoe tsy misy saina, tsy misy fitiavan-tanindraza dia ireo olo nianatsy manam-pahaizana malagasy a Madagasikara sy ny foloalindahy malagasy sy ny olo mpahay lalàna malagasy, gnahy reo ro ameko tsiny satria reo ro magneky ny zava-misy sy miaro ny zava-misy fa hita fa tsy manjary, famotehan'i Madagasikara, famotehan'ny vahoaka malagasy. Reo gnahy amiko zany tsy misy dikany fianarana nataonareo io satria mitovy aminay tsy nianatry foana, zahay tsy nianatry tsy nahita fianara aza mbo manana toe-tsaina tia tanindrazana, malahelo ny vahoaka malagasy, malahelo ny tanindrazana zay potiky, fa gnanareo tanisaiko teo reo dia fitiavana fitiavana vola, fitiavana voninahitry, filanjana olo, tsy misy fitiavan-tanindraza, fivarotana fagnahy, zany no ankamaroany misy a Madagasikara, de ino moa zany ro hanomezanareo filoha tsiny hum, refa mety ho adalaina de ho adalaina, i amiko i i le roi i amiko. Mahavita mibaiko gauche à droite aby aby magneky aby ze rehetra na ia na ia magneky gauche droite na mety na tsy mety na mety magneky tout le monde c'est ça. Ameko tsiny faharoa de tsika vahoaka malagasy hoe mety hiteny ka zay vao sakana basy ohatran'izao ohatran'izao, ameko tsiny tsika vahoaka malagasy zay. Raha tadidinareo iny tenin'ny jeneraly iny niteny tamin'ny niady hevitra tamin'ny raha iny hoe raha vahoaka malagasy votom-pinoana tsy matahotra basy. Mazava resaky ny regny anie. Izy anie niteny an'regny, jeneraly niteny an'igny e. Ka zay, zay ngah zany raha omeko tsiny fa zaho tsy manome tsiny président mihitsiny. Ataovy zay ataonao Madagascar président ry ato, aondrano ze ataovy, ataovy ze ze ataonao iaby. Fa reto fa zahay fa voan'ny be magneky ô sady anao fa mpanjakanay landrainay anao zahay na ny manam-pahaizana mandra milanja anao aby magneky anao miankohoka aminao aby zay anaovanao Madagascar avilio agny koa président avilio agny Madagascar ao soa hainay soa i amizay zay zay gn'anakay zay.